amin'i Christophe Rabearimanana, Njaka Randria. Miaraka amin'i Oloravaka, Sarah Randriambolaniarivo. Mandray feo, Heroda Razafindrazaka. Mandrindra ny lafiny teknika, Iarinaivo. Manatontosa, Tapa-pirohana. Andro fahatelo. Oay e! Hum! Tena ty le madama nampiasa ny lohako teo. Hum! Hay ito le bandy nifindra tato a! Izy kosa aloha tsy ratsy an! Manahoana ianao madama kely? Salama, ary ianao? Edress! Ao tsara ka! Ny dokotera Ranialamaina! Tsara izany. Tsara ve izany? Hum. Fa nareo izany ilay nifindra tato an-tanàna tato? Eny, izahay mihitsy ka! Ah! Ary iza hoa no mba anaran'i madama kely tsara tarehy e? Tsara tarehy hono. Maneso ahy ve ity olona ity e? Sa mantsy banga aritana? Madama kely ô! Lasa aiza ianao izany? Ah, azafady re a! Mendrika ny fiantso ahy. Ary ny anao? Christophe. Ah! Christophe ny ahy. Fa antsoy fotsiny hoe Christ. Hay! Dia faly mahafantatra an'i Christ izany ko! Ie! Za koa torak'izany madama kely a! Ary handeha hiantsena angaha izy izany? Voalazanao. Ah, aleo tokoa aloha hiala fa sao dia tara eo ny sakafonay e. Hum, dia mitondra matavy ariko. Ie. Oay, saika adinoko marina madama kely a. Hum, inona? Mba omeo sopapa lasary tianao hoe ary mendrika. Lasary tiako? Ie. Hum, raha ny lasary tiako izao a, dia lasary voamadilo. Zany ve? Hum. Tena mety zay a! Lasa aloha e! Ahoana izy ao ry Krista? Efa izy ity e! Azo aroso? Vetivety e! Za efa noana be ka! Alefaso amizay moa ry Christ malalako a! Eo ty no malala malalako eo. Reto e! Reto ny sakafo. Andrekako! Manino? Fa ino ty zavatra nasaiko hovidianao e? Lasary hoy ianao ko! Dia io no nentiko. Lasary voamadilo. Sa tsy lasary io aminao? Lerorero efa za tsy hihinana. Ko raha tsy ratsiana ako. Calme aloha fa mbola misy lasary amin'ilay tena tianao indrindra ao e. Salady ve? Eny tompoko. Andraso fa alaiko e. Aiza? Zany ary e! Fa ino ity ry Krista tsy vanona? Io no antsoina hoe salady natao rony. Taiza mbola nisy olona nanao salady dia nalaina rony ohatran'io? Aa, aleo any amin'ny hotely mihinana ka. Ka ny anareo kosa ange olona tsy manana permis no asianareo misôfera vilany e! Aiza moa no tsy hisy akisida? Humm, ty izany ny vadin'ilay bandy niresaka tamiko iny e! Ary ohatry ny manantona aty izy izany an! Sady mitondra koveta koa kay. Manahoana akia an! Salama ô! Nareo moa izany ilay mipetraka ato? Ie! Hay! Afaka manasa lamba eto koa ve aho? Tsy maninona mihitsy ka! Zarako aza misy namana ko! Rova aloha ny anarako e! Ary ny an-dry? Mendrika. Faly mahafantatra mendrika. Eh, za koa torak'izany. Aleo amin'izay manasa lamba sady manohy resaka akia. Oay, mipitika ny savony-ndry a! Hum. Aleo any fa rehefa mikosika dia alaiko. Manasa lamba le rova ratsy tarehy be sy madame miendrika tsara tarehy be fa banga ridana. Andraso hanantonana. Hum, iny manantona iny akia ny vadin-dry a! Aleo avy hanampy antsika e! Chérie malala, ay ay, kay nianjera marary. Tena marary izy zany. Any izany. Mbola mile ihany reto. Kay kay mama. Zao foana le teneniko hoe mba mijereva tsara fa tsy atao haingo ny tarehy boribory fotsiny io maso io. Zao nazeran'ny savony. Sady nanidina ambony be mihitsy izy teo. Ny ahy moa izany dia tsy ilay nao nianjera no nampalahelo ahy fa ilay savony voapotsitra ao e. Kaiza kaiza ry bady e! Ahoana ny anao izay? Mbola tsy kobon'ny akama angaha hoe za koa anie mipetraka ato e! Hay ve? Ein! Arako ka! Fa andao rangaha mba hirevirevy kely e! Sa nareo fady an'ireny? Tsika ara ny tena tompon'ny salegy a! François aloha ny anarako e! Na rafirafy fotsiny koa aza mety. Za ndray zany Christophe e! Antsoy fotsiny hoe Christ. Koa amin'izay ary e! Any zany mahita izy e! Andraso aloha Christ a! Inona ndray ny anao e! Fa ho aiza nareo? Hivoaboaka any e! Sao dia tokony hiaraka aminareo izay roa? Aza mitapitapy! Sady revin-dehilahy koa anie ny any e! Mitandremo kely ange sao dia adinoina indray ilay mitondra couche bebe ô rehefa mody eo Rafra a! Tonga dia tsy vohaiko trano fa matory eo ambany lavarangana indray ianao. Hay couche bebe ô zany ny permis an-dRafra a! Ie, soa ihany fa 600 ariary fotsiny ny singany amin'ilay couche bebe ô eny amin'ny mpivarotra mahazatra ko. Tena tsara mihitsy akia ny couche bebe ô a! Ny tena mampiavaka azy dia mitroka tsara ny hamandoana ny couche bebe ô ka mitazona ny zaza ho maina mandritra ny ora maro. Eh, ndry koa maharaka an'izany e! Ie, isaky mitaiza ny zanak'i zokinay aho dia couche bebe eo foana no vidiako. Eh eh, andeha an'izay tsika andeha fa lasa mihaino resa-behivavy eto fotsiny ka. Andao atomboka amin'izay ity resa-dehilahy ity. Manao soirée tsika rahariva a! Dia ao an-tranon-dry Rova nareo no mivantana rehefa tafaverina. Ok akia malala a! Tsy mahazo mamy kely ve na dia amin'ny takolaka aza ve? Eh, lasa mandeha any. Misy kozy kely mandrina tiako lazaina an'lah ty ry bandy akama a! Inona io eh? Misy kandra izay ary hoa raha mety amin'lah e! Ah, tairo tonga dia kozy io e! Ka zao le izy a! Ahoana le izy? Angalatra koa ny ataontsika. Hitan'lah le mpiompy akoho maratody lava ao io? Ie! Alaintsika ny akoho. Avy eo dia ataontsika izay halan'ny atody ary vonoina izy avy eo. Raikitra izany e! Fa tena milay aloha ny manana namana tompon'ny coco tahaka an'lah ty e! Bien sûr! Akoho ihany dia efa ampy a! Tapirintsika aloha ireto revy ireto a, dia hita eo ny atao avy eo, sa tsy izay e? Marina mihitsy izany kozonao izany Rakrista a! Fa zao tokoa ity e! Takalo mety amiko iny rafotsiny lahy iny a! Izaho koa lesy mahita an'izany fa ohatran'ny mety amiko koa iny rafotsiny lahy iny. Sady nahazo tombony anie elah raha maka ny ahy e! Fa ahoana l'ty e? Efa bigra mantsy izy iny ko. Afaka be elah eo am-panondroana azy satria afaka mampiditra ny lehilahy eo amin'ilay banga kely. Izy koa aloha forme be e. Kozy ve? Ee. Milay kosa ilay dokam-barotra elah a! A! Raha maka an'iny vadiko iny indray elah a! Eh. Dia mahazo tombony be satria izy tena mahay kely. Dia tsy mibahana fandriana rehefa matory. Sady aza ny ankely no jerena fa zavatra entiny a! Lany ireto fa andao amin'izay aloha ihany e! Ilay couche azo antoka ho an'ny hoditry ny zaza. Manify tsara sady tsara kalitao no tena mora. Couche bébé O, mety be ho an'ny zanako. Couche bébé O, Ilay kosy azo antoka ho an'ny hoditry ny zaza nanolotra ho anao teo. Christas François. Tantara mitohy, nosoratan'i Razafindravelo Mathieu Henintsoa na i Mathieu Raza LDS. Novelomin'i Christophe Rabearimanana, Njaka Randria. Niaraka tamin'i Oloravaka, Sarah Randriambolaniarivo. Nandray feo, Heroda Razafindrasaka. Nandrindra ny lafiny teknika, Iarinaivo. Nanatontosa, Tapa-porohana. Mbola hitohy.